Ianao mihitsy no mampiseho an'le zanakao ao anatin'le sy mampiditra an'le zanakao ao anatin'ny cafouillage. Iza ny olona tsy hanaiky négocier hoe ty olo ty ny dada no filoham-pirenena, ary iza no tsy hanararaotra hoe ity ny porte voalohany sady porte crédible ahafahana mampatory ny dadany, ndao tsika am'ity nanao business? Misy olona any nanazava tsara mihitsy: raha mieritreritra ianao fa amin'ny anaran'io Emirates io nitondrana 1 million de passagers, 1 million de touristes any Madagasikara, de manofy ianao, ozy izy. Nazavainy tamiko mihitsy izy techniquement fa rien que tamin'le farany iny, raha nisy de nisy ny 80 ny passager tonga tao Madagasikara, ary izy io ay ty volony ity zany mbola mandalo Seychelles aloha oy, mbola mandalo Seychelles zany hoe tonga ao Seychelles zay vao mitondra ao Madagasikara. Tokony ho fantatsika mianakavy zany zay le izy zany hoe ianao no tena marina, de ianao mihitsy no diso, ary ianao no mitondra problema na ho an'le firenena na ho an'le zanakao. Tena ianao mihitsy le problema an'le firenena ny tena marina. Ianao moa tsy manana capacité zay hoe andiny tena na manao introspection, tsy de kapokanao loatra zay, fa ny anao de le mokin-dohanao io ihany. Rehefa tsy mifanaraka amy lohanao de ajoronao fahavalo, fa tsy mba inonao akory hoe sao de mba marina zany cause-ny tonton Fleury zany, aleo mba dinihana miaraka aty e. Tena teneniko anao, vo nanomboka za zany mba nanana avantage a, mbola tsy niteraka tamy 88, rehefa miteny Andriamatoa Ratsiraka Didier hoe hiara-hiasa amiko ve ianao, teo aho tonga de, satria tsy afeniko anareo fa raha nisy olona tena tsy tiako tany amy taona 82, 83, 81 tany amy taona 70 tany, de zany Ratsiraka Didier zany. Ary zany olon zany nanisan'ny tena hoe nitenenako tamy tenako hoe raha ohatra ako miteraka indray andro any, de hozoniko tsy hanao politika ny zanako, ary za de tsy hiteny gasy amy zanako mihitsy, teny malagasy amy zanako mihitsy, sao ndraoka hanao politika, ary entiko hipetraka any andafy ny zanako am'izay tsisy ifandraisany mihitsy amy resaka fitadiavana sy arena ao Madagasikara, ka ho lasa totakely, ho modely ratsy ho an'ny firenena. Ay an, tany amy taona 87 aho de nieritreritra zany, ary zay nataoko mihitsy zay tsisy inon'zany hoe mitady vola ao Madagasikara ny zanako, nataoko mihitsy zay tsisy inon'zany hoe mitady arena ao Madagasikara ny zanako, satria raha ohatra hoe mandeha jerena le parcours n'le lamatoa, ohatra vitandrele rony no miteny hoe ko dadala premier ministre, dadala conseiller spécial, ko aiza lany tsy hanana an'izao aty a Frantsa. Tena lazaiko anareo, ary tena fier izy ihany ny ady sy napetin'ny fiainany, ary tena miady le bakely, tena miady ary tena mihetsika, satria efa ao anatin'ny rahany le izy. Fa raha ohatra hoe zanak'olona totakely zatra hoe entina amy bling-bling, entina amy zezizety, de nao ihany Andriamatoa Andry Rajoelina no mitondra an'le zaza ao anatin'izany sehatra zany a. Inona nataon'ireo zaza ireo raha sanatria ianao tsy eo intsony? Certes, betsaka aloha ny efa azonareo. Tsy hahantra mandrakizay. Fa raha sanatria tonga tampoka ny hoe alainy eny am-pelatananareo daholo ny efa azonareo, de qu'est-ce qui restera pour tes enfants? Est-ce qu'ils sont intellectuels? Est-ce qu'ils ont réussi dans leurs études? C'est à toi de me répondre. C'est à toi de voir hoe sao de mba marina ary zany cause-n'ny tonton zany na. Soyez discret, cher ami, jeune homme. Gardez la discrétion, protégez ny zanakao. Aza exposer-na any amin'ny zavatra tsy tokony handanana izy. C'est vraiment, vraiment trop tôt. Azonao atao anie ny manao ny business-ny any izy any Dubaï. Tsy mila fanaovan-gazety, tsy mila tralala sy travolta e. Azo atao tsara zany. Fa maninona no tsy maintsy idedadedahana ao? Satria ianao efa izay de le io manko ary zay no iraisanareo sy bomba zay. Rehefa tsy ampy le ao anaty coco ao an, de ilaina le midedaka. Zay le hoe olona miaina ao anatin'le monde ny monde sensible na de ny paravent intelligible fa finalement ce sont des gens du monde sensible. Sur ce je vous dis au revoir, nampitako zay, zaraiko zay raha sanatria misy diso dia avereno amiko, tsy olana fa raha mety dia appliquer-o satria mampalahelo le zaza. Tsy le boay kely na le zanakareo mihitsy no diso amiko, non non. Nareo mivady mihitsy no tsy mahay mitondra tena. Tsefatsefaka. Dedadedaka. Miala tsiny aho fa ohatran'izay ny fomba itenenako azy e. Satria ilay izy raharaham-pirenena e. Raha tsy miteny miala i kizitika. Raha tsy niteny kizitika, tsy niteny aho. Fa matoa miteny kizitika dia tsy takany ilay izy. Kanefa tsy tatinao ilay izy nefa ianao mitondra an'ilay izy. Dia ajanony, soyez discret. Ndao re. Veloma tompoko mandra-pihaona. Samy tahian'Andriamanitra daholo tsika rehetra.